fiangonana loterana malagasy dia fahamanasantsika rehetra ho tonga sy ankalaza sy anome voninahitra an'andriamanitra amin'ny ivony jobily fadimanjato taona ny reformasion sy ny fadimapolo amin'nyzato taona ny FLM no afana noho ny fahasoavan'andriamanitra ny marina amin'ny finoana no velona ao amin'ny FLM betafo amin'nysirabe sinao dapartanina varatry mani ny 5 ambin'ny folo ka hatramin'ny 7 ambin'ny folo desambra 7 ambin'ny folo sy roa arivo avy zao tongava maro fanome voninahitra an'andriamanitra isika rehetra.